Pejy mainty. Andrenesanao ny feon'i. Naya, Sarobidy, Safidy, Mananjara, Fiderana ary Tahina Nantenaina. Natiora Andriavizara sy Rivo Razakasahala no mikajy ny lafiny teknika. Nanatontosa. Safidy Tahinjanahary. Mba tsy mirotoroto aho androany aloha mandeha miasa ka. Aleo angamba mba mandeha tongotra dia mahazo rivodrivotra amin'izay. Ao am-piasana koa efa mihiboka be ihany tsy azahoana rivotra ohatr'izany mihitsy. Dry. Masoko ve no mandroroa sa i Mario io hitako eo alohako io e? Reny mihitsy ny akanjo fanaovany. Tena izy mihitsy io ka. Dia iza izany ilay miaraka aminy? Kalatamby! Mazava. Hay moa izany efa mifanatitra ohatr'izao mihitsy ireto. Sioka. Ary aty akaiky aty marina kay moa ny tranon'iny kala iny an. Dia tsy menatra akory ity an-dalana ity izy misangy amin'i Mario. Fa ilay Mario nefa toa mialaala foana. Azoko amin'izay. Te hiaraka amin'i Mario koa izany ndry ry Tamby raha azoko tsara. Reny fa nisaraka. Dry, fa toa nantsoiny indray ary Mario hiverina. Misy zavatra adino ry Mario a! Inona indray ary izany e? Miverena kely moa aloha e! Tena norohany marina. Hein, soa fa hitako. Aleo ho dify any mihitsy Mario iny vao hanaraka moramora hamonjy ny asako ka. Sita! Ahoana Monsieur Jackie? Afaka manontany zavatra anao ve za? Tsy maninona Monsieur Jackie a, fa ahoana izay? Oudry! Angaha koa moa lasa misy monsieur zany rehefa aty ivelany aty e? Oay, azafady re Jackie a, za koa zany efa zatra. Sady ianao koa androany ohatran'ny varimbariana izany, tsy fantatro hoe ahoana? Sioka. Fa angaha dia hita be ety ivelany ety izany ry Jackie a? Za no manomboka mahafantatra ko. Jackie koa! Mba somary nisy zavatra nampalahelo an'i Serana ny saiko fotsiny re teo dia izany no nahalasa lavitra ny saiko a. Izany ve? Hum, tena hita be tamin'ny endrikao mantsy ilay izy ka. Mba mandinika koa izany ity Jackie ity ka. Tombony ho an-dry ihany aloha izany amin'ny lafiny iray e. Mba dinidinihan'ny patron ka. Eh, efa mba misy olona iresahana ange izao e. Toa mbola variana be ihany ve? Oay, tena azafady re Jackie a. Soa ihany aloha fa efa akaiky ho tonga tsika fa raha tsy izany angamba dia hiesona teto ny chauffeur-ko. Fa ohatry ny nisy zavatra saika hanontanianao anah hoa teo e, sa efa vita? Hay moa! Aha, aleo amin'ny manaraka e. Sa mbola mazoto hihaino anah ve ianao? Tsiky ty nefa efa tonga. Aleo ary izay e, aleo amin'ny manaraka. Izay fa veloma Jackie a! Veloma Sita. Efa iray volana mahery sahady izay ny fiainako vaovao. Nesako sady nanenjehako ny fianarana koa. Fa fotoana nanombohako nahatsapa ihany koa izany fitiavana izany ao am-poko. Fahatsapana fotsiny ihany nefa fa mbola tsy fiainana hatreto satria vao saika hanomboka aho dia efa tojo an'izao sompatra izao sahady. Tamby! Ilay namako. Mahalala ny fihetseham-poko amin'i Mario no nahavita manadala azy koa. Ah, eny e. Heveriny fa mbola tsy fantatro mantsy izao izany a. Hum, tena diso tanteraka anefa izy. Saingy za tsy hiteny mihitsy fa aleo samy ho hitan'ny ataony eny ihany e. Inona ity mampisento e? Tsy henon'dry akory ny nidirako. Oay, dada manana. Ah, zao e, tiako hamarinina fotsiny ny varavarankely fa sao dia tsy midy tsara indray ka. Tsy mahita tory aho re ry dada manana. Efa zatra an'ilay miasa amin'ny lera ohatr'izao koa angamba ny vatako. Asa dia alefa lavitra ny eritreritra dia tonga ny torimaso e. Ka tena tsy mety e, misy foana ny esany. Afaka sarain-dry amin'i dada manana koa ange izany dia mba memaivana e. Mety hisy fotoana hitantarako an'izany aminao ihany fa izao aloha tena mbola tsy vonona mihitsy. Hay, andeha hatory ary aloha a. Soava mandry ianao dada manana a. Ah, ianao koa torak'izany. Tena tsy mety mahita tory koa izany marina ka. Tena mivadibadika fotsiny aho. Za koa moa toa mbola mankafy miaina an'le hafaliana azoko le hariva teo iny ko. Le teo an-tratran'i Mario. Asa marina izao na tsapan'i Mario ireny fihetsika nataony ireny na ahoana. Sioka. Tsara aloha iny e, tena marina e. Tsy hay kosa fa avy amin'izay angamba raha torimaso ka. Aleoko mikipy amin'izay fa tena efa alina ihany anie e. Zara aza mba avy. Sady efa amin'ny 12 sasany izao. Ohatry ny mahery feona mandondona anie za zany e. Tena marina tsy tena misy mandondona mihitsy izany varavarana izany. Amin'ity andro sasak'alina ity ve? Aa ka mety hoe alika kosa angamba ka. Andeha hoe jereko. Tena tsy misy niniana akory nefa eto. Ohatray, ohatray marina. Fa aiza izany feo henoko izany? Tena tsy alika kay teo fa feon'olona mikakakaka be. Iza hoe? Iza ho azy izao mikakakaka izao e? Tiako tsara aloha varavarana ka. Zay, zay fanakiana koa ilay rivotra. Nijanona koa ilay kakakaka. Matahotra aho izany mama. Mama, fa iza no sahy manao an'ireny e? Marina raha hisy torimaso ho azy intsony eo izao. Aleo aloha, aleo aloha maka aina kely. Fa calme ndry Tamby a, calme. Andeha hanafana anaty ity aho aloha dia hisotro an'izay avy eo ka. Sao izany no ahazoako torimaso. Sita. Tsy hita. Dada manana? Otry. Efa maraina ny andro. Efa ela ny nazava ny andro e. Fa miditra amin'ny firy ianao? Ohatry ny isan'andro ihany ka. Ay. Fa somary valabalaka kely fotsiny aho. Sioka. Tena mahatsiaro ho valaka mihitsy aho izany ka. Ohatran'ny hoe tsy ampy torimaso izany. Nefa anie dia mba tsy niasa omaly e. Fa inona izany no tokony havalaka anao e? Mba andro fakanao aina anie omaly e. Tokony mba afaky ny alina ny havizananao. Ka za koa aza anie mba gaga ry dada manana e. Mba be loatra angamba ny asanao ka. Nefa ho zatra foana ihany ny vatan-dry fa aza matahotra e. Enga anie ry dada manana. Ary sokafy amin'izay io varavarankely io mba hidiran'ny tara-masoandro maraina ka. Efa voakarakara ao ny sakafo maraina. Eny re a. Dry. Ary tsy nidy anie ity izany e. Nefa ve tsy za izao mihitsy no nanidy karetsaka an'ity alina tamin'ilay dada manana teto iny? Hum, tena misy mitady hiditra ve izany ato amin'ny alina? Ndraso hoe anontaniako dada manana raha naheno zavatra hafahafa. Hmm, dada manana? Ah, ahoana e? Ah, zay aloha vao tsangana tao. Inona no itadiavanao anahy? Efa hiomana aho io e. Fa ty aloha ny anontaniako anao e. Inona? Tsy naheno zavatra hafahafa ve ianao alina? Hmm. Ndry alina be vao natory fotsiny no henoko dia mbola naheno feo aho. Fa ahoana akia? Tsy dia misy inona ka. Ny varavarankeliko fotsiny no tsy nihidy. Ah, ka tsy efa nohidian-dry moa io omaly tamin'izaho le tato iny e? Ka zay mihitsy anie no mahagaga ahy e. Hmm. Ahy no tsy nanana volana, ahiko no nahatonga ny varavarankely io tsy nihidy. Ô ry dada manana? An? Sao dia mba afaka hamafisinao daholo aloha ny hiditra amintsika e? Raha mba fantatry ndry mantsy fa ndry ihany anie nivoaka sy niditra teo e. Dada manana, afaka ataonao ve hoa izany? Sady ianao le tavela ato rehefa za le miasa iny koa nge no mba tsinjoviko amin'izany e. Ay, tsy maninona e, aza matahotra ndry fa voalasy ndry aho dia ho jereko io. Mbola ho avy ny fotoana halalan-dry ny marina rehetra sy hita momba an'izay nolovan-dry tamin-dRamavo a. Tena tsy dia niditra tamin'ny saiko ilay fanazavana nataon'ilay ramose teo iny a. Aiza koa e? Tsy maintsy hangataka fanampiana amin'ny sita indray aho angambako. Hay iny elah koa izany. Za koa nge mba afaka manampy an'lah e. Izy ary mbola sahirana be amin'le rattrapage-n'izay ela be tsy nianarany izay ko. Dia izy sahirana be indray ve no sahiran'lah amin'izany eo? Sioka. Mitombina mihitsy ny eritreritro. Vao resaka sita dia maika ery isan-tsainiko. Ndry koa ô, sahala amin'ny tsy hitako koa ndry teo iny ko. Fa angaha hono tsy natory koa alina e? Loza masina ange ry reto no nahazo anà alina e! Fa inona indray ary hono no nahazo an'i Tamby tao e? Fa eny tokoa. Mety tsy hinoanareo ilay izy. Ka lazao ary aloha e! Hitanareo? Dia izay no nahazo atao ry reto a! Tena natahotra aho a! Tsy mimehy loza amin'ny nahazo an'i Kala koa aloha aho e! Tena henjana izany. Tena ohatran'ny mpamosavy izany ry Tamby a! Dia tsy nahita tory mihitsy izany ry avy eo sa hoe ahoana? Aiza tsoa moa no nahazoana torimaso amin'izany ry Mario a! Mba ataovy eo amin'ny toerako kosa anie ny toeranao e! Eny e, fa maninona aloha izany no misy manao an'izany re? Izay izao ny fanontaniana mipetraka ato an-tsaiko ato ko. Sa misy olona tsy mifankahazo an'ireo akaikinareo eo? Eny tokoa sao dia mba izay marina e! Dia tena tsy haiko ry reto a! Samy tsy misy mahalala tsika e! Mety misy antony ao matoa misy sahy manao an'izany ndry a! Ah dia asa akia ka! Ny olona koa anie ry reto dia ry zokinay mivady tsy ao fa nandeha mission e! Tena za irery no dia tena matahotra be mihitsy aho. Fa hono hoa ry Tamby a! Dia ndry irery izany no mipetraka ao amin'io trano be io amin'izao? Efa hoe eny hoa. Mivavaha mafy fotsiny aloha ry Tamby a. Raha sanatria mbola mitohy izany zavatra hafahafa izany dia ho hitantsika eo ihany ny hitadiavan-hevitra amin'izany e. Za re tena miferinaina be mihitsy hody izao a. Fa ho aiza ary izany ndry no hody e? Mahereza foana akia ndry ry Tamby a. Marina mihitsy izany ko. Sioka. Hum. Za ngamba ry reto handeha bus eto fa handeha hiasa fa sao dia tsy hahavita handeha tongotra intsony aho amin'izao ka. Hay tokoa moa. Mazotoa ary sikala e! Ny an-dry koa ary izany mbola ady be kaiko. Dia mba aterotero izy ry Mario amin'izay tsy matahotra. Izay fa velomy nareo e, rahampitso indray. Tena tsy voavinavinan'i Mario mihitsy ary ve izany resako izany e? Hmm, andraso tsoriko amin'ny mivantana ka. Mario ô? Eh, ahoana akia ry Tamby? Hmm, fa nanina koa izao elah no nijanona ka. Vao avy nanao veloma sita dia nitsatoka ohatran'ireny poteau ireny elah. Nga elah tsy hanatitra anah indray e? Eh, Tamby ah. Hmm? Eh, sao lasa lavitra ity fanaterako an-dry isan'andro ity ka hanimba ny fifandraisantsika teloko. Fa maninona moa raha ze manatitra e? Manatitra fotsiny anie lesy e! Sady izy ary teo efa niteny hoe mba teritery hono ako. Fantatry ndry fa na tsy mifampiteny ny ao am-po aza izay sita, aleo aloha lazaiko an-dry fa izy no tiako kokoa noho ndry e. Eny e, fantatro anie izany ry Mario e! Ka ny ataon-dry nefa toa tsy mivaky loha amin'izany ko. Hitako ange isan'andro izany e. Ianao indray aloha ry Mario a, dia tsy havotsotro izany intsony a. Izay tonga aloha koa anie ny tompony ry sita e. Sady ny mahalasa ny saiko dia hoe angaha moa fantatr'i sita isika fa mifanatitra ka. Ko maninona koa ary nefa izany e? Aa, avelao handeha irery rehefa tsy hanatitra anah elah e! Tena tsy resiko lahatra mihitsy ny raha ny sainao sy ny ataonao ga! Lasa a! Tamby! Tamby a! Andraso aloha e! Shh! Tena tezitra angamba dia ny rintonako. Manahirana koa ty mahazo an'lah ty ry Mario ka. Ho raisina namana tsotra izy roa tsy mety tsony. I Sita tiako tsy hita foana sady tsy mazava hoe ahoana. I Tamby indray tsy mahataitra ahy. Izy koa misisika ho tiavina e. Eh. Inona indray ary izao ity zavatra nahazo azy ity ka. Makarary andoha mihitsy ny mieritreritra an'izany. Asa, aleo aloha handeha hody ka. Asa raha tadidin'ny sita ilay nolazaiko anazy tamin'iny indray volana iny izao. Marina tsy hisy zavatra hitranga indray izao any am-piasana any. Na ho ela na ho haingana aloha dia tsy maintsy hisy fiantraikany amin'ny asany io zava-mitranga iainana isam-bolana io e. Irariako fotsiny mba ho hain'iny zaza iny ny handamina azy eo amin'ny fiainany. Hanarany indray tsy ny andro mba alina marina. Tokony hialana sasatra mba hampilamin-tsaina nefa ny ahy kosa ity toa lasa mampitaintaina izany. Inona ary ny anton'ireny zavatra ireny re e? Sa dia hoe mba kisendrasendran-dratsy fotsiny? Ah, ka toa tsy mino an'izany anefa aho ka. I Mario mba nantenaiko ho namana koa moa toa tsy hita be ihany. Ry zoky indray efa nolazaiko ny mba haka mpanampy aho, nefa tsy norarahiny mihitsy e. Izy ary moa tsy taitra akory ny tantaraiko ny nahazo anah. Izay kosa angamba ilay torimaso ka. Inona intsony koa moa ny andrasako eto e? Efa tena akaiky izany torimasoko izany. Dia araraotina dia izao ka. Andriamanitro ô, iza indray re izany mandondona izany e? Za vao nanomboka nahazo tory iny mihitsy. Sioka. Tamby a! Tamby! Iza re? Zao e, izao. Mifona re. Tamby a! Avelao re a! Tamby a! Re. Za ihany re ty e! Mario. Mario? Efa natahotra be aho ry Mario a. Avia aloha ety an-tratrako e. Tsy nety ny saiko ry Tamby dia tonga aho. Tena misaotra anao aho ry Mario a. Dia Hiaraka hanala ny alina miaraka amin-dry ako. Hiandro an'ity trano be efitra be ity. Ay, aza dia mampime koa re ry Mario a. Tsy ny trano kosa ny andrasana e. Ny ratsy mampitahotra no ezahantsika resena raha misy sanatria. Fa andao hoe aloha mba hampiseho ihany ny efitra sasany. Ay, andao ary fa tsy maninona e. Dia hono hoa ry Tamby, taiza tamin'ireto varavarana ireto izany no nampitahotra an-dry ka? Le varavarana namoahako anao tary ka, le fidirana io mihitsiny. Ay, Ohatry e. Itsy varavarankely itsy izao maninona no tsy mihidy ka? Io misokasoka eo mihitsy ka. Ato tsy mba misy rivotra miditra izany mihitsy dia izay ny antony. Ay, efa hita izay ry Tamby a. Dia ato ny hevitro. Saika tsy hatory ato aho satria manamorona lalana loatra ato ko. Saingy kosa hoe noho ny fahatongavan'ny lahy dia mandrimandry indray ny saiko e. Dia aleo hijanona aty ihany aho. Dia za zany ho aiza ka? Mario a, aza manalavitra ahy moa elah e. Maninona raha miaraka hevitra ato isika sy elah na miray. Ah, ah, ah. Inona indray izao ny eritreritr'i Tamby ity e? Mbola tsy any zao ry kala. Aleo hilamina mihitsy aloha. Eh, tsy maninona ary fa aleo etsy amin'itsy canapé itsy any hatory e. Mety amin-dry izay? Raha mety amin'ny lany io dia tsy maninona ka. Ah, mandry ny saiko. Aza matahotra ndry fa izany zavatra izany indray ny ampitahorintsika e. Tsy hampaferin'ny efa hitantsika mihitsy mantsy izany ko. Sa ahoana hozy izy ndry ka? Mario koa izany. Aza ampatsiahivina re izany fa sao dia mampanofy ratsy eo indray ka. Ao ary e. Ah, Izay, izay fa vita iny fandrinanao. Ndao amin'izay ary tsika hatory e. Mety izao? Mety akia io ry Tamby a. Bonne nuit ary ialahy e. Bonne nuit ary ndry e. Tena miha-mafy izany rivotra izany marina. Marina raha tsy henoko hatraty mihitsy ko. Hum. Izany izao ilay varavarankely fa lasa mikopakopaka mafy mihitsy ko. Ary tamby izany anie nesana be ohatran'ny inona e. Aa, aleo aloha andeha hidiako mihitsy izany varavarankely izany fa tsy hahita tory eto aho marina ko. Mario a! Mario a! Za, za, za le feon'le olona mandondona. Heno lava izany e! Mario a! Mario! Fa aiza ary lahy tio e? Sioka. Mario Voraka be marina ny lohako. Mario Mario Tena tsy misy feo mivoaka mihitsy ny amiko izany. Aiza ny antsoin-tena e? Izaho e! Avelao re ahy e! Fa maninona anao ary ahy e? Mifona re tompoko ô! Aotry, fa tsy tamby ve izany e? Vonjeo ahy e! Inona ary izany mahazo an'i Tamby izany? Ary aleo vonjena haingana aloha ka! Efa nikatona tsara io varavarankely io. Tamby a! Tamby! Tamby! Fa taiza ialahy e? Efa nampitahotra anah teto anie ilay izy e! Fa mampitahotra ahoana e? Milamina aloha ndry ka! Efa aty eto aho. Fa taiza ho ahy ialahy teo? Ka nandeha nanidy tsara an'ilay varavarankely tary ambony tary aho fa nakipakipaky ny rivotra teo dia naka renina ka. Ay. Ary ndao hiverina hatory amin'izay fa angamba efa lasa izy e. Andao amin'izay. Oay, ary lasa narivotra be indray ange lesy any ivelany an'izany e. Ohatry, ary marina tokoa anie izany. Ary tsy ilay varavarankely lazain'i hoe nakatony lava izany e. Ohatray. Matahotra. Tena izy tokoa izany ko. Ary mahagaga koa izany a. Nefa anie ry Tamby efa nidiko tsara izy tao. Mario a. Jeren'ny lafa mipipika indray nge ilay jiro e. Tadidin'ny lafa e. Matahotra ry Mario a. Marina e. Tena matahotra ka. Omany any aloha tory samy telefaonina be iny. Ary za aloha andeha hamidy indray an'ilay varavarankely ary. Ah, Mario a. Aza ilozan'ny lahy tsony aho ka. Ka mandreraka be anie ny maheno an'izany feo izany ry Tamby e. Sady. Mario a, maty le jiro. Ampireto aloha ny torche amin'ny telefaonina ary e. Zay. Ah, matahotra aho a. Ah, ka aza mandeha any tsony hoa elah. Aza ilozan'ny lahy hoa za. Aza stomby ary ahy. Avy eto elah ka. Ao fa tsy handeha ka. Zany, aty anatiny indray izany izany no mandondona. Mario a. Tafiditra be izany e. Henoy tsara aloha. Avelao aho hanohy ihany. Tohizo ny tarainandry haingana ry Dada. Tapohako voaina ito varavarana io dia hita eo avy eo ny ataony. Izaho e. Maninona raha mipoitra fa tsy mampatahotra aho e? Ho avy amin'ny tena izany eo aho fa aza taitra e! Ahoana Mario a? Hita lahy tao an-dalantsara tao ve? Tena tsy hitako akia fa iny efa nirahonako iny e. Tena mpamosavy izany ry Mario a. Tafiditra ato izy. Tena tsy maintsy akatoko le varavarankely iny ry Tamby a. Dia raha mbola ato izy dia ahoana ka? Eny tokoa marina ko. Tsy hanina fa andao hiaraka marintsika tsirairay ary an'efitra ary ilay izy aloha e. Dia hidintsika any amin'ny farany ilay varavarankely. Ka andao haingana ary e. Tao. Hidio tsara izay vao jery a. Izay misy fanalahidy dia efa hidiako daholo mihitsiny. Izay mihitsy ry Tamby a. Fa tsy efa voajerintsika daholo ve izy izay e? Hanidy hanitsy izany tsika ko. Io sisa mantsy ny varavarankely io ko. Voay ahy e! Mario a! Izany indray ilay izy! Voay ahy ty trano ty! Ivelany any indray ilay mandondona! Efa tafavoaka izany izy izany e! Ah, avelao andry Tamby a! Andao hidiana aloha ty! Zay! Andao atonina akaiky varavarana eny amin'izay ary hoe henoina. Tena matahotra ry Mario ka. Tena mivoraka be mihitsy izany. Andao akia fa tsy maninona io a. Sa hipetra-drery ao an'efitra ao ndry? Ah, ah, hanaraka lahy e. Ndao ary e. Ndao. Aleo hanao eo ihany fa voaiko tampoka ity varavarana ity a. Mandehana hoa mandeha any fa aza manakorotana anay aty a. Zay. Andao hiditra amin'izay fa mino aho fa efa lasa any aloha any iny ko. Mipetraha ianao Sita. Misaotra betsaka Monsieur Jackie a. Ie, dia miala tsiny aloha nampiantso an-dry a. Fotoana tokony mbola hakandry aina mantsy tsinona izao. Tsy maninona mihitsy ka, za ary no tokony ho tonga aloha taty aminao. Eka, mahakasika ana amin'izay indrindra e. Angamba mbola reraka ianao ry Sita e. Salama tsara Monsieur Jackie a, fa ahoana e? Ay, tsara izany e. Saingy izao, ny zavatra nataonao omaly an, dia tena tsy azoko leferina mihitsy ry Sita. Tena nanao abandon de poste ianao, sady tsy mba niera tamiko akory. Ka saika hanome fanazavana mihitsy aho tompoko raha azo atao. Mhm, Sita. Tsapako hoe mahafinaritra ny miara-miasa aminao an. Fa aleo angamba aloha salama tsara ianao izay vao miverina miasa. Sioka. Mba mangataka mora ahy Monsieur Jackie a. Ah, za anie mbola tsy nandroaka anao e. Fa mitsaboa aloha ianao tena. Azonao ve izany? Zay ianao izay vao miverina aty satria raha ohatran'ireny fialanao asa tampoka ireny an. Hum, mamono orinasa ireny ry sita. Ka na za aza anie Monsieur Jackie tsy tompon'ny tenako e. Ah, tsy azoko ny lazainao fa zay e. Mandalova ianao ao amin'ny birao a, maka ny kaontin'ny karamanao. Zay mademoiselle Sita. Mbola manantena ny hahita anao ihany anefa za rehefa salama tsara ianao e. Eny ary e. Fa misaotra betsaka tamin'ny rehetra nataonao Monsieur Jackie a. Zay fa velomy Monsieur Jackie a. Velomy ianao. Ah, dray. Tena mampalahelo andray ndry ry Sita marina. Hmm, mandona fo kely ihany raha ny tantaram-piainan-dry saingy saingy tsy mahatapaka ny rehetra ato amin'ny orinasa koa indraindray. Teo anatrehan'ny deba be mihitsy mantsy no nandehananao ko. Ah, soa ihany ary fa teo ihany aho mba afaka nanolo anao raha tsy izany angamba. Raha mbola anjaranao ny asa ato dia miandry anao ny toeranao. Ary raha mbola anjarantsika koa ny hifanena dia mbola ho avy ihany izany. Misy mahatsara azy koa aloha ny nakako aina aty ambanivohitra aty e. Mba miala kely amin'le rotoroto tampoka nateraky ny asa sy ny fianarana. Mivadika mihitsy ny fiainako an'io masoandro io. Ny mazava ny olona alina amiko. Ny alin'ny olona mazava amiko. Hanga. Soa koa fa teo aloha dada manana mba solon-dray aman-dreniko e. Mba manoro hevitra ahy foana izy, manoro ny tokony hataoko ary mba manampy ahy amin'ny ao an-trano ary koa mba mampahery e. Ah, hono ary Sita, dia ahoana izany izao ny fianaran-dry any an-drenivohitra any ka? Eh, tsy maintsy izao aloha ny iainana ry dada manana amin'izao fotoana izao e. Tsy ianao ihany moa no niteny hoe rehefa milamindamina ny fanangonana vokatra dia miverina any indray tsika, sa ahoana? Sady efa kelikely ihany sisa dia ho vita ny taom-pianarako anie e. Hay, ezahantsika atao malaky ny fanangonana vokatra aty e. Tsy dia mila rotoroto re ry Dadamanana na dia izany aza. Fa manahoana aloha izao ndry e? Izany ry Dadamanana matanjaka tsara e! Fa inona ny anton'izany fanontanianao izany? Efa nolazaiko an-dry anefa ny zavatra iainan-dry dia haiko avokoa ary azoko tsara tsaina tanteraka e. Eisy, aiza koa re ry Dadamanana? Indriko ve moa tsy efa nilazako ny tantaranay sy Ramavo nitaiza an-driko e? Eny e, efa nolazainao marina aloha izay e. Ka izay indrindra moko. Fantatro fa niala tao am-piasana ry tamin'iny alina farany sandry iny. Tsy niera fa tonga dia lasa tsotra izao. Tsy tena sitraky ny sain-dry izany fa voabaikon'ilay filàna ao anatin-dry ndriko. An? Fa angaha moa mbola tsy notantaraiko anao tamin'ny antsipiriany moa izany? Aa ka! Mbola tsy notantarainao mihitsy izany fa izany mahafantatra. Sady efa nampoiziko izany nitranga izany sady hitako sary an-tsaina fotsiny izany. Ka za nge tsy mahatadidy ny nataoko akory ry Dadamanana e. I Monsieur Jackie ary no nilaza ny nataoko tamin'izany. Ka izay mihitsy moko. Entin-javatra ndry. Izay sain-dry alohan'ny ora ilain'ny vatan-dry no tanterahan-dry avy eo. Dia izay ny antony tsy hitadiavan-dry anazy. Sa tadidin-dry izany? Aa! Za le efa avy natory izao no tsaroako. Dia fantatr'i Dadamanana koa ve izany no nataoko? Eny hoa aminao. Mba lazao ahy moa re ry Dadamanana fa mba tiako ho fantatra an! Eny ndry ary fa ho tantaraiko. Dia izay no nataon-dry tamin'iny alina iny. Hay ve e! Tao an-tsaiko izany ny tsy fankasitrahana ny tany manadala an'i Mario, dia nitarika an'izany fampitahorana an'i zareo izany mihitsy ve? Izahay indrindra anaka. Fa niaraka tao an-trano ve izany ry zareo tamin'io alina io e? Nanampy an'ilay namanao vehivavy hanala ny alina tao ilay raikalahy lehilahy iny ka. Hay kosa! Aha. Antony iray mahatsara ny nahazo an-dry zareo izany. Efa fantatr'ilay Tamby anie ny fihetseham-poko amin'i Mario e. Maninona mbola sahany ihany ny manadala azy? Ianao kosa e! Aa e! Aleo hihatra aminy izany ry Dadamanana a! Ary ny talohan'io, le tantarain'i Kaly ireny koa izany dia izaho no nanao azy. Mbola aiza ny hahazo an-dry ry Kala Tamby a? Ah, andeha ho any an-tsaha aloha ry Sita ka. Sioka. Ndao ary ry Dadamanana a! Mazotoa ianao. Fa maninona ny ela be tany ianao ry Sita a? Fa inona intsony moa no mbola anontanianao an'izany e, an? Ka olon-tiako anie ianao e! Mino aho fa manan-jo kosa any amin'izany ko. Chut! Mandainga ianao e! Tsy misy na dia kely kory aza fitiavanao anà. Andray kosa re ry Sita a! Ka marina izany e! Tianao ve aho dia maninona ianao no mbola mankany amin'ny tambo foana? Dia maninona koa ianao no miaraka aminy foana e? Ataovy fa ataoko tsy milamina ny fiarahanareo a! Sioka. Sita a! Sita a! Aa Sita a! Mario, Mario a! An? Oay! Fa nanonofy angaha ianao teo e? Oay! Fa amin'ny firy izao ry Tamby? Aleo amin'izay aho hody ka. Sahady kosa ve lesy? Mbola maizimaizina anie izao e! Aleo mihitsy aho handeha ry Tamby a! Tsy maninona fa any am-pianarana akia mihaona. Andray! Inona koa ary ny tao anatin'ny nofin'i Mario teo iny e? Tsia, tsia ry Sita, izay moa ilay izy teo? Eny e, satria efa izay foana koa moa ny azon'iny nofiko. Efa lasako izy ry kala a! Ndry mihanahana loatra ko. Samy tia anazy izao ihany. Sioka. Ndeha handamindamina kely ny ato amin'izay aloha fa tsy sady efa ho tonga koa hono ry zoky androany. Henjana koa aloha ry bandy iny nofin'lah maraindraina iny e. Efa ela no tsy nanao an'ireny mihitsy ako. Indrindra indrindra hoe sita mihitsy no mipoitra any anatin'ny nofin'lah amiko. Ndry ry Tony e, sita. Dia efa iray volana latsaka marina moa izay no tsy nahatongavan-dry nianatra intsony indray ko. Fa dia naninona ary e? Za koa ary moa lasa tsy nahatsiaro tsara azy intsony ko. Tena hoe lasa nirona any amin'ny tamby kokoa mihitsy aho. Eny e, ny vatako ihany anefa no tsapako miaraka aminy fa ny foko aloha dia mbola manantena ny sita hatrany e. Andraso aloha ka. Allô? Mario ihany re a! Ary ela be tsy hita a! Hay, fa mbola ho avy ve nefa e? Sady amin'io anie ianao mbola tsy misy mahasolo an'ilay toeranao mihitsy ato am-poko ato e! Tena marina akia izany ry Sita a! Sioka. Ie, sady zao tokoa marina e. Efa manomana an'le voyage de fin d'étude tsika ko. Eny hoa. Tongava ndry amin'io ah. Zay ary e. Bisous malalako. Ary iza miantso mahamiramirana an'lah zany e? Oay, Ay efa tonga ndry. Aa iza hoa le niresahan'lah teo? Eh, sita reny ny antso teo ah. Nanontany anao koa ary izy ko. Dia inona hono ny antsoiny anao? Eh, inona moa izany no mampahafahafa anao ty rehefa ny tiana hoe sitaka? A? Mhm. Sady tsy efa tokony hampilazana mikasika le voyage-tsika farany iny amin'izay ary ve izy? Azafady lesy ah! Marina tokoa kay izany. Rehefa mivory rehefa avy eo ah, dia aleo antsoiko izy an hilazana ny fandaminana ary. Tsy ohatr'izany moa no lazaina teo fa miavona ohatran'ny inona ko. Aoka re izay ah! Dia ndao sady handeha hiditra any am-pianarana amin'izay ka. Andao ary e! Ampiatsiko ireo sakafo ireo ry Dadamanina mandra-paha a. Aza manahy ndry e. Mbola misy ny azo akarina any an-tanàna any. Zina ange ny taona tamin'ity e. Hum, hitako mihitsy ny hatsarany ka. Hum. Fa za io koa nge tsy hitsahatry ny hitady asa mihitsy aloha e. Tsy mety ilay mipetra-potsiny atoko. Mipetra-potsiny ahoana koa ny tendriam-bary e? Sioka. Ny fianaran-driko ary no mbola tena mibahana ny fotoanan-driko. Ka efa ho fialan-tsasatra indray aloha iny ko. Ay! Voyage d'études izay sisa no ataonay dia andro vitsivitsy sisa no tavela hiakarana any am-pianarana e. Ay, efa hilamina marina kay izany ko. Efa iray volana izay no tsy niakarako taty. Tsy efa maro amin'ny taonina ve izay ny vaovao e? Hum. Iny tokoa hoe ny vaovao voalohany. Monsieur Mario sy Madame Tamby. Fampitantana tsara ohatran'ireny mpivady vao ireny. Sady misangisangy ery ry zareo izany ka. Hum. Tsy mahita akory izao ireo ato ambadik'ity hazo ity. Hum. Ndeha aloha ho tairiko avy aty aoriana ireo. Hita eo ny fihetsiny. Io fa nesorina haingana ilay tanana teo. Sita, manaitra koa ndry a! Hay ve ndry tao aoriana tao e! Dia efa ela be ve ndry nanaraka tao? Efa hatrany an-tranonareo aza. Aza mifanany ahy moa ry Sita a! Manahoana aloha ndry e? Naninona ny ela be indray no tsy hitako? Izao e! Niala tamin'ilay asako iny aho dia naka rivotra tany ambanivohitra kely tany mihitsy aloha. Raharaha koa izany nenkalako. Ie, dia inona ny vaovao ankoatr'izay avy aty amiko izay e? Dia ny voyage d'études fanao tony isaky ny faran'ny taom-pianarana akia. Izay aloha izao no efa vita ny fanomanana azy ko. Andeha angaha ndry? Tokony handeha daholo moa ko. Sioka. Andraso aloha e. Ty, efa saika ampitainay amin-dry ity saingy ndry moa efa eo ihany ko. Ao daholo ny fandaminana rehetra, ny toerana, ny andro, ny ilaina rehetra amin'io e. Ao anatiny ao koa ny vola omanina. Tena misaotra betsaka ry reto a! Tena namana marina nareo. Sady tsy mba manary anah zany mihitsy amin'ny zavatra rehetra e. Tonga indray le fisaoran'i Sita a! Tsika hoa mihoatra noho ny mpinamana mihitsy. Marina izany ry Mario a! Ary ndao amin'izay tsika telo andeha hiditra ka! Ndao ary. Ndao ary e! Sita, andraso aho aloha ka. Dry. Fa ho aiza ity ianao no mihazakazaka be ohatran'io e? Hay le ty. Nanenjika an-dry mihitsy aho io kiko. Fa misy inona? Ah, mba te hiresaka amin-dry fotsiny aho fa efa ela be anie tsika tsy mifankahita e. Ah, ka. Sao dia mba manahirana amin'ny tamby izany ry Mario raha hitany eo ah, marina e. Fa hatramin'ny oviana indray ary tsika misy an'izany manahirana izany e? Misy zavatra hitako nge fa tsy ambarako anareo e. Ah? Sady tsy indray na indroa. Mpamosavy mandeha alina ary ange mbola misy mahita e. Maika fa nareo mifampitantana eo alohako eo. Izay fotsiny aloha ny santionany e. Hay ve e. Sangisanginay foana ireny ry Sita a. Ity zavatra lazaiko an-dry ity no tena matotra izao. Sangisangy? Eny hoa. Hum. Raha reny izany ny sangisangy dia za mino fa efa misy zavatra matotra tany ho any vitanareo nandritra izay fotoana tsy niakarako taty izay e. Sita a! Ndry ange no tiako e! Ny tena marina akia mahatsiaro nijaly ny foko hatramin'izay nitahiry an'izany tato a! Fa ny fanalaviranao any no nahafahako namboraka an'izany taminao ko. Mario a! Tena aza resahanao fitiavana izany aho fa tsy mety amintsika sy ianao re izany e! Efa mazava be izao lalana izao. Ndry ihany hoa ny tiako. Ndry no efa nofinofy ny foko. Tsy afaka an-tsaiko na atoandro na alina le endriky ndry mahafinaritra kely anah io. Ka nofy ihany izany fa tsy azo tanterahana re ry Mario a! Ka inona ary ny ataoko hinoan-dry an'izany ato am-poko izany re a? Tsy misy ngamba re a! Inoako ny fitiavanao hafa misy saingy ny ato amiko tsy misy intsony e! Sady tsika koa tsy afaka ny hiaraka izany mihitsy na oviana na oviana. Hainao ihany fa izay ohatr'izao e! Avy any ambanivohitra. Sita a! Tsy misy an'izany akia! Tonga aty ry Mario a! Misaotra betsaka nanatitra ahy dia rahampitso indray. Izay fa veloma ianao. Sita a! Eny ary e, veloma ianao. Tena laviny maina ny fanamborahako fitiavana taminy marina. Tsy nasiany fampiandrasana valiny akory farafaharatsiny ny fangatahana. Sioka. Dia ho avoiko ve ny fitiavako anao ry Sita e? Toa mbola tsy ho mora vonoina raha izany faniriana anatiko izany ka. Eny e, aleo ny fotoana any an-damima aza ry Sita. Milamina tsara kosa ny vehivavy rehetra ato a! Ny vehivavy anie efa anatsy e! Izay angamba no antony nametrahan'ny mpikarakara anay aty ko. Izay lehilahy mantsy atsy ambadika atsy ko. Trano tsy misy varavarankely mivoha ny ato aorianay ao. Amin'ity andro mafana ity ve ny trano tsy misy varavarankely mivoha ry Mario tsy fatin'ny hafanana ao e? Izay ato nefa ara-dalàna tsara. Za zao ty efa maka toerana akaiky varavarankely eto sady malalaka tsara eto a! Ary ndry ry Sita, aiza zao ny toeran-dry ka? Sita ihany no hitany. Mahasosotra mihitsy indraindray ny ataon'ity le Mario Mario ty ka. Aa, nenah aleoko le akaiky varavarana ka, eto no mety amiko. Maninona lesy raha miangavy dia mifindra aty a? Aiza koa ny hetezan'izany ry Tamby a! Ny an-dry koa dia efa zavatra hafa mihitsy ngambako. Elah koa. Nahazo valiny tsara ndry zay ry le kala moly ty a. Lasa mahasosotra ana ny mahita an-dry aza. Ary sao dia mba misy azo anaovana exception kosa ko. Ianao kosa izany. Andeha aloha hamonjy ny namanay lehilahy fa ny an-dry ity efa fantatro ihany ny tian-dry hiaviana ko. Elah koa izany. Soava mandry daholo nareo e, dia ho tsara amin'ny fo. Rahampitso tohizana ny resaka sady toa mbola maro ny zavatra atao a. Zay fa dia elah koa torak'izany e. Sioka. Aa, za aloha ry kala tonga dia hatory ka. Ndeha hamonjy ny fandriana ka aloha. Ah, za koa kia, zay fa tafandrimandry ndry. Ndry koa e. Tena manimba zavatra koa ity toetr'andro miovaova ity ka. Aiza ve ka lasa orana mivatravatra be ny valin'iny andro mafana tamin'ny atoandro iny. Andro tsara mba nahafahana naka rivotra kosa aloha iny e. Saingy hatramin'ny nalasan'ny kala sita moa izany dia tena be loatra ny asako. Zara raha mba misy andro ahafahana maka aina. Eh, amin'ny iray volana indray izany raha Zaky vao miverina aty miala sasatra. Aleo tsy asiana fijanonana intsony aloha dia mba tonga any Antananarivo rahampitso ohatran'izao farafahatarany e. Efa alina iray koa sisako. Mbola matevina be ny asa omanina. Ohatry nahatory be sahady koa ny olona rehetra ato. Za indray izany ny taraiky mbola tsy azo tory mihitsy. Izay kosa fa mibipaka. Andrekiaky ô, izay indray ilay feom-borona tsy tiako mihitsiny. Mampatsiahy an'ilay alina tany ambanivohitra be iny izany. Marina raha tsy lasa hatramin'ilay torimasoko teo marina amin'izany feom-borondolo izany ka. Sady ilay manavao fandriana koa moa. Sioka. Oay! Ary inona ilay niserana hitako teo amin'ilay makakakaka ilay varavarankely teo? Ah ka, angamba alika fa mamorona fotsiny ny masoko. Rasoloko sehako kely. Nefa alika ve nefa dia ho hitako eto amin'ity varavarankely ity e? Ah, tsy misy niniana akia eo ry Tamby ah! Ndry koa izany e! Ary aleo akipy amin'izay ny maso. Kay! Mba tenina be koa ny lohako marina an! Ohatran'ny miforaka be izany. Oay! Oay! Misy olona ao ambadiky ny varavarankely ao ivelany ao izany. Io fa manarangarana io. Andraso teriko reto namako reto ka. Ohatray tsy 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 mahavoaka feo aho. Sady tsy mahay hihetsika koa. Matahotra mama. Zay, zay kosa angamba fa nanjavona any ka. Oay! Io indray! Hay olona misaron-doha ilay izy. Fa nitrika be mampatahotra aty izy. Ndry gaga vonjy. Iny kosa fa lasa indray ka. Enga anie tsy hiverina intsony iny Andriamanitro. Tena matahotra aho. Izay kosa fa afaka mihetsika amin'izay aho e. Anka, andeha ho voaziko sita aloha ka. Ny mahagaga anah a, dia izaho irery ve izany no naheno an'ilay teo e? Sita, Sita, Sita hoa, za akia hifindra eo akaikin-dry ah. Sioka. Dry, fa toa tsy ato akory ange izy e. Nankaiza amin'ity alina be ity koa k'ala iny e? Tsy ho fatin'iny zavatra iny any ivelany any ve iny raha nivoaka any e? Aa! Tena ohatry ny hafahafa koa k'ala iny ka! Ah, za aloha tsy hiverina tory eny amin'ny toerako teny intsony ka. Bataiko ity kidoroko ity dia hifindra etsy hiaraka amin'ny rehetra etsy aloha aho ka. Ka nanahoana ny alina ry kala isany ah? Haneninay tary aloha ah. Tsy araky ny nampoizina azy mihitsy. Torimaso be voarotsorotson'ny orana. Tsara kosa izany an. Fa ay sita ry Tamby a. Zay indray ny le Mario ty. Ny sitany ara ohatran'ny mitady ho hafahafa izany ko. Fa nankaiza hoa sita? Lasa any amin'ny douche any lesy izy ah. Mandehana jereo any raha ilainao. Ianao koa. Ka ny anao izy foana, izy foana no tianao resahanako. Farafaharatsiny maninona aloha izao raha tsika no miresaka amin'ny fotoana tsy maheozy ka, an? Mba izay aloha izao nangatahako. Mbola ilaina averina amin-dry ihany ve ny anton'izany e? Eny e! Azoko hoa izany. An, ary ajanony ihany fa vao maraina aty ve dia hifampatalagy eto e? Ndry ihany ko. Ny sitalahy ohatry ny mampiahiahy izany a. Ah. Fa ndry marina moa izany teto mihitsy ny toerana natorian-dry e? Hum, tetsy ka. Tetsy amin'ilay farafara akaikin'ny varavarankely tetsy. Ha? Dia inona no mahatonga an-dry ety izany ka? Ka nifindra ako. Tsy azoko fa hazavao ry Tamby a. Efa hoe nifindra hoa za. Fa nisy zavatra nitranga indray ange alina e. Inona indray? Ohatran'ilay tany an-trano tamin'iny. Ahoana hoe ry Tamby? Zany hoa? Dia hatra aty koa ve? Zany hoa! Eny e, henoy nge za fa tantaraiko amin'lah vetivety e. Tairo ary e. Hum, tena grave koa izany a. Ny ka mahagaga ahy ilay hoe za irery no naheno sy nahita azy. Nampiresahako mantsy ireto namantsika sasany ireto fa nilaza ry zareo fa natory tsara tsy nisy nanakotaba daholo honko. Za mihitsy izany no tsy tia an'ilay zavatra. Dia i Sita koa tsy teo mba afaka ho naman-dry izany? Ka izay mihitsy ilay izy ry Mario a. Amin'ny fotoana anapoizako ilàna azy a, izy tsy eo. Misy zavatra tadidiko tonga ato an-tsaiko tampoka a. Hoe inona lesy? Le tamin'ny andron'ny fatin'ny mamany ka. Maninona? Lasa lavitra be izany eritreritsika izany e. Ko maninona moa na lasa lavitra aza lesy a? Tsy amin'lah marina mantsy no mihatra ilay izy dia teren'lah ovana ny marina a. Ka tsy mety mino kosa ny saiko hoe i Sita mihitsy ve ny hanao an'izao ka. Asa aloha e, tsy haiko. Fa zavatra mety ho azo eritreretina ihany ilay izy a. Chut, mangina aloha ndry fa aty izy eto ko. Aleo fa dinihantsika eo izany dia ho hita eo e. Sioka. Efa ato Mario. Dry. Fa inona ny antony andinihanareo anah eo e? Aa ka, tsy misy n'inona re ry Sita. Nanahoana aloha ny torimaso e? Ah, ndray. Ohatran'ireny zaza kely matory ireny. Sa tsy izany ry Tamby? Eh, tsara kosa izany akiko. Tsy laingany. Hmm, mody ekeko fotsiny aloha alalana ny tohiny e. Ary kala aho atao ohatry ny ela be tany amin'ny douche tany e. Fa angaha tena tsy emboko ny nofy tamin'ny alina iny mihitsy ka. Mbola filaharana be ary taoko. Vao maika vandy. Izy ary ny voalohany naka ny lakile an'ny douche taoko hoe nye nye nye. Hay ve milahatra hatramin'ny voalohany izy ity e! Maninona? Ah, oay e! Ah, dia aiza aloha izany lakile izany mba handehanako indray ary e? Aza mampiomehy koa re ry Mario a! Neny lehilahy ary amin'ny ilany ampita ary. Andeha aloha ry reto fa avy eo a. Tamby! Avia ange ndry fa misy zavatra adinoko e. Fa ahoana e? Mankanesa ndry any amiko afaka 10 minitra eo a. Fa ahoana e? Zay fotsiny e. Mankanesa any amin'ilay trano fitobianay ndry rehefa avy eo. Raha mety dia azo atao hitan'i Sita a. Eny ary e. Maharikoriko ana mahita an'ireto mifampibitsibitsika eo ary. Ho avy amin'ny kaly iny ny tsy mety fandao moa ko. Andraso eto hono akia Mario rehefa avy eo an! Za manko mbola andro koa ka sao dia haharitra ela be any an! Tena tsy azo toro alina iny an! Rendremana dia mahita sary indray. Tena sarin'ny ny endrika mahazo an'iny zaza iny. Tena ratsy andro mihitsy izy ka. Isaky ny ohatr'izao fotoana izao foana no mitranga. Fa ity an, tena fijoroana amoron-tevana mihitsy. Sioka. Efa voaovan'ny lera mavo iny miloko moa ny lalana ho aviny ka dia tsy afaka manoatra izy fa manaraka fotsiny. Fifanenjehana lavareny no hitako teo. Ha, tena tsy maintsy miverina mandray an-tanana ny fiainan'olona indray ianao ry dadamanana fa mbola misy ilana anao ka. Sarotra ho ahy ihany ny hino an'ilay izy fa mila miaina ny zava-misy tsika ry Tamby a. Za aloha mino e, indrindra androany izay, vao teo mihitsiny, raha hita lany fijeriny anà tamin'ilay avy nantsoinao farany iny an! Dia avy eo izy zara raha nanoka-bava noho ny nampiresahako. Ngamba tsinjony fa mahatsikaritra zavatra aminy tsika lesy a! Ho hita eo ihany ny anton'izany ry Tamby a. Fa hono aho e, tadidin-dry ve aloha ilay ataon-dry rahalina e? Chargeo tsara aloha ny telefaonina dieny izao a. Tsy hidiana lakile izany ny varavarana an! Izay mihitsy. Ao fa homaniko tsara ary ny plasin'ilay eo akaikiko e! Dia hiara-tory amin'izay izany tsika no farany. Tamby a! Tsy hanana fotoana hivazivaziana ohatr'izany anie ndry rahalina fa araraoty aloha e. Fa dia hono hoa aloha e, ko raha samy tratran'ny nahazo ahy zany tsika sy elah dia mba hety ve izany tetika izany ka? Aza manany amin'izany ry e, efa vita drafitra daholo izany. Misy bandy namana efa nanoro any atao a, sady efa vita vaksiny koa tsika hatrany amin'ny voalohany iny e. Sa ahoana hozy izy ndry ka? Ahoana koa izao izany? Efa misy zavatra hosotry soa entiko aty ka. Humm, hay kosa! Tsy matahotra intsony koa aho rehefa maheno an'izany e! Omeny lahy kely an'izany koa aho izany ko! Aa! Ndry aloha tsy mahazo ka! Manjary tsy mety ny tetika. Andray kosa ry Mario, dia avelanao hitsalotsalo eo indray ve za e? Raha marina ny eritreritsika dia mbola hamerina hanao ohatran'iny omaly iny mihitsy izy, ka raha misy zavatra hafahafa dia mety ho mahana izy ka tsy hanao an'io intsony. Eny ary e! Tsy maninona raha izay no hanafoanana an'izao zavatra izao ary e! Mazava amin'ilay tsara izay ry Tamby a! Eny hoa! Tsy dia be resaka intsony tsika manomboka eto. Ndana, lasa ary, mandehana vonjeo amin'izay ary ny namantsika sao lasa fisainana eo iny. Ho avy any ihany aho avy eo. Eny ary e! Izay. Bonne chance ndry a! Ie, merci. Tsika aloha izany tsy tokony hikofokofoka mihitsy eto ambon'ity fandriana ity. Atao ohatran'ny hoe ndry irery ihany ny eto. Dia ataoko hoe efa matory ndry. Eny ary e! Mario a! Tamby a, mipetraha tsara aloha ianao ka! Ary ny tanana esory teo ka! Elah kosa. Za ange ka sarotra kitikitika e! Tamby a, te himehy be a! Mba matotra moa e! Elah kosa. Ie, jereo, iny ary fa misy olona mitsangana iny. Aiza? Aiza? Alefaso ny caméra ndry a! Ry amin'ny varavaran-dry e! Hum, hita lahy! Kiala sity io. Zany ve? Ie. Zany izy raha mitodika mihitsy, ohatran'ny tsy tompon'ny tenany zany. Efa alain-dry sary ve e? Iny fa mivoaka, iny hitan-dry iny. Ie, dia ahoana indray ny atao fa za rehefa manomboka. Ameo aty aloha le telefonina hitazomako azy ka. Tokony efa hanomboka amin'izay ny spectacle mantsy. Spectacle ahoana kosa ry Mario a? Ohatran'le omaly e. Izay tokoa ary fa manomboka hafahafa aho. Mba tiana be aho lesy a. Manomboka mivoraka koa ny lohako. Mario a! Aza matahotra ndry fa eto aho e. Andraso amin'izay andefasako sms ry zalahy any ivelany any. Sioka. Io ry Mario a! Hita lava ve? Hitako io sady efa alaiko sary ka. Mba matahotra ry Mario a! Aleo aloha tonga dia asaiko zareo ry zalahy amin'izay sao tara eo e. Matahotra. Andry Mario, tena tena efa saika tratra marina. Raha tsy tratran'ny karavasy iny aho tsy tonga saina fa mandositra. Lehilahy be dia be ireny no nanenjika ahy teo. Soa ihany koa aloha fa malama be dia mibolisatra fotsiny izay mahakasika an'ahy e. Raha tsy izany angamba, hum. Hay. Aleo aloha haka aina kely vetivety eto ambody hazo eto. Avy eo dia tohizako ihany ny lalako ka. Hihazakazaka ihany aho avy eo dia mbola afaka sy maizina. Andao ry zalahy hiverina fa efa somary lavitra ihany izay a! Sady samy manao tampody fohy eo koa ilay kiala mpamosy iny a! Andriamanitro ô, dia tena mpamosavy ve izany aho? Izay izany ilay azoko avy amin'i mama. Dia izay ve izany ilay filàna hivoahako alina e? Nefa tsy fantatro akory ary ny ataoko. Loza inona re ty Randriamanitro ô? Eo aloha andeha hiverina aho dia hifona amin'ny ankizy ka. Tena mahazaza menatra ny tenako. Sady malahelo ny namako aho. Indrindra fa Mario. Sita. Sita? Tena tsy nahapoiziko izany ianao ry Sita. Ianao ilay mba tena nahapotika ny fokonay ve no manao toa izao? Marina daholo ihany kay ny ahiahin'ny tamby teo ko. Indrindra moa le ahiahiko iny ko. Andeha aloha vonjena malaky koa izy sao mbola hisy tohiny eo iny ka vao mainka ho raharaha be ka. Aiza moa izany ny lalana miverina e? Tena aleo rangahy tohizako amin'ity a. Aleo amin'izay mihazakazaka ihany dia mba tonga alohan'ireny lehilahy be dia be ireny. Oay. Loza marina! Tena voadona marina ilay olona. Nipoitra tampoka avy tamin'aty ala tany koa izy. Sady ny andro koa moa ity maizimaizina. Dia tsisy n'inon'inona hitako. Sioka. Hay! Hay, mama, hay! Tena fiaraha be ity ilay ity a. Aleo tonga dia ampidiriko ato anaty fiara ato aloha dia ho entiko ka. Hay! Kay, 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 kay. Izany. Sita. Monsieur Jackie. Jackie ka. Aty amin'ny toeram-pitsaboana ianao izao vao voadonako tamin'ny fiarako. Efa nanao ahoana izay ndry? Eh, eh. Izay vao tadidiko. Dia tsy nahita an-dry zareo aho izany. Fa zareo iza? Namako ka. Aa, ndry irery ary no hitako tamin'ny alina ko. Fa hono hoa? Hoe ahoana? Inona ny zavatra nahazo an-dry alina iny e? Dia aiza daholo koa ny entan-dry rehetra rehetra? Afaka tantaraina ve? Sioka. Izay tokony hambarako ihany no lazaiko aminao ka henoy ary aho e. Fa mialohan'ny hanaovako an'izany dia sao dia mba afaka antsoinao ve ity any an-tranoko ity? Any an-trano? Le dadanao ve? Ie. Sao dia mitaintaina izy fa efa tokony tamin'ny maraina mantsy no tokony ho tonga e. Hay, tsy maninona ary e. Nefa efa somary loabaty ihany anie ity findaiko ity dia tsy aleo tonga dia ateriko ianao dia eny an-dalana no antsoina izy e. Eny ary e. Dia misaotra betsaka re Monsieur Jackie a. Mm, Jackie oa. Oay. Tena hay hatramin'ny akanjoko aho voasolo daholo. Ka saika afaka anie hoa ny anao omaly e. Za aza efa natahotra mafy mihitsy ka. Rariny raha karakaraiko tsara ara-dalàna ianao ho fifonako. Misaotra betsaka re Jackie a. Ary inona izany fiara mijanona ao alohan'ny trano izany? Andeha hoe jereko. Sioka. Dada manana Ah. Izay ihany re ah. Hay ve ianao e? Hay ve nareo mantsy e? Mandrosoa aloha e. Mandrosoa Jackie ah. Petrapetraha e. Ah, somary teritery ihany ny ato aminay ramose fa. Izy le dada manana re ry Jackie ah. Dia izy kosa ry dada manana no Jackie ah. Ay. Izy no patron-ko tany amin'ilay toeram-piasako taloha e. Dia faly mahafantatra anao aho izany dada manana ka. Za koa torak'izany e, fa hono hoa. Eny tompoko. Izao mihitsy izany vao vita ny dianareo mpiara-mianatra tany e. Aa ka, izany fa tsy todiko hatramin'ny farany anie ny tany ry dada manana e. Tena saika ratsy ny nahazo ahy. Leo fa ho tantaraiko e, izao no nitranga tany. Fa nisy inona? Misaotra Zanahary tsika zany e. Nanao izay azoko natao mihitsy aho satria efa fantatro mialoha ny hahazo an-dry. Tsy maintsy reny ny fiatrany taminao. Le fisaorana an'i Zanahary aloha tsapako tsara noho izao mbola nahatafahoana antsika eto izao. Fa le tohiny moa mba hazavao tsara kely hoe ry Dadamanana. Zao e, reny nambarako anao reny ry Sita. Efa voalahatry ny mamanao mialoha ny fiainanao nanomboka tamin'ny nahafatesany iny. Satria Ianao efa nandova azy. Izany ny anton'ny fivoahanao alina isaky ny tsinam-bolana. Aa, hay ve misy an'izany e? Izany no izy Monsieur Jackie a. Fantatrao izao ny marina. Izay no ny anton'ireny zava-nitranga indroa tany amin'ny toeram-piasana ireny. Raha tsy diso aho indroa ilay izy. Raha nahatadidy tsara ianao dia nifanao iray volana ireny. Izany tokoa ry Dada manana e! Ie, isaky ny tsinam-bolana dia misy filana be te hivoaka alina ianao satria ilain'ny vatanao sy ny fanahinao izany. Saingy tsy fantatry ny sainao nefa izay ataonao mandritra an'izany fotoana izany fa ny fanahinao no mibaiko kokoa izay ataonao. Dia izay izany ny antony tsy hahatadidiavako an'izay mitranga ny alina io? Izay indrindra! Tena marina izany. Na ny tamin'ny alina aza anie izao tsy fantatro e! Nanomboka tamin'ilay izaho voadonan'ny fiara izao no tadidiko, fa ny talohany rehetra tena tsisy fantatro mihitsy. Tena. Zara raha ny akanjo anie no nahitako anao tamin'iny ianao voadonako iny ry Sity e. Amin'io koa malama be sady nihoso-potaka be koa ny feno menaka ianao. Rehefa nesorina anefa avy eo ilay akanjo dia hitanay sy ny mpitsabo tao ny diana karavasy be tao an-damosinao. Ireny diana karavasy ireny no nahaverina ny sainao anaka. Raha ny tokony ho izy nefa dia ny mifanohitra amin'izany no tokony ho nahazo anao. Fa ahoana tsara ry Dadamanana? Mampalemy ny mpamosavy hono anie ireny velesina amin'ny karavasy ireny e! Sa tsy izay ve moa ry Dadamanana? Arakarak'ilay herin'ny fanahy anatin'ilay olona io. Tokony nalemy mihitsy ianao fa izaho taty no nivavaka mafy nampahery anao. Ndry. Izany no nahafahanao nahazo tanjaka be ohatrin'ireny. Sioka. Humm! Dia tena natanjaka be marina anie e! Nihazakazaka foana aho nandritry ny fitsoahako tany. Ary ny nihaonako tamin'i Jackie indray nanahoana ka? Miaraka amin'izay ihany ka! Fanombohan'ny lalana vaovao anao izao anaka. Hiverina nitaiza sy hanome soa olona anaka ka natomboko taminao indray izany. Dia izao. Ka ahoana? Mbola alainao Dadamanana? Dadamanana, efa solon'ny dadako anie ianao e! Sady efa solon'ny mamako koa. Raha azonao atao aza dia aza apetraka intsony izany fanontaniana izany ka. Tena mbola misy zavatra tsy mbola takatry ny saintsika mihitsy eto amin'ity tany ity ry Mario a. Eh, fa ahoana akia? Tena mbola lasa any amin'ny kialasita ihany ny eritreritro e. Iza moa no nanapo hoe kialiny anie ka mpamosavy e. Za aloha dia mahazo an'le nihatra taminy e. Azoko tsara mihitsy. Ka ianao hono manara-maso sy mifandray taminy foana ko. Ah, tsia ah. Tsy zany ah. Fa inona indray e? Ah, fadiny ohatra any amin'ny nahafatesan'le ramatoa nitaiza azy iny anie. Amin'ny fomba nialany ainy. Lasa lavitra be elah zany ka. Ah, zany ko. Tamin'izany ny niantombohan'io. Efa tafafindra tao amin'ny kala ny fanahiny tamin'ireny. Niampy an'le nahitany antsika miaraka foana iny. Sioka. Niteraka tsy fahafaliana tao anatiny anie izany ka nahatonga an'ireny fampitahorana rehetra ireny e. Diniho tsara anie ry Tamby e. Humm, ohatran'ny marina ihany a. Tsy ohatran'ny marina fa marina mihitsy ka. Ah an ka, aoka izany resaka izany ho an ka. Ndao amin'izay tsika se lahy hiaraka rahampitso. Ho aiza indray ry Tamby a? Ka hamonjy an'ireny fotoana fivavahana ireny ko. Ah? Marina ange lesy izany e! Andao mba hivavaka ho antsika, mba ho an'ny fiarahantsika moa e! Ndao! Dia dia maninona koa moa raha ho an'ny kalasita koa e? Hum, ary niova ianao a! Ndao ary fa tsy maninona izany e! Sedra be ohatran'ireny ve lesy dia tsy hampiova? Tsy efa biby tsy misy fanahy? Eny e. Toa olona nateraka vaovao mihitsy aho izao. Tapitra tamin'iny voyage d'études nataonay farany iny ny dingana iray aloha e. Efa manomboka miaina ny voyage hafa tsaratsara kokoa aho izao. Manana asa fivelomana mitombina tsara ahavelomako ny tenako. Ary indrindra koa manana fiainam-pitiavana tena izy sady matotra. Dada manana no tena tsapako ho tompon'antoka be dia be amin'izao fahaterahana vaovao ny fiainako izao indray. Dia ahoana akia Madame Sita? Efa ho avy tsy ho ela lesy ny hisalorako an'izany ry Monsieur Jackie a. Tena marina akia izany a. Ary nanao ahoana aloha ny fizarana amin'ny fiverenana miasa e? Nanao ahoana ny fanalana rafesina? Somary manano sarotra kely fa ampian'ilay fitiavana io dia inoako fa ho afaka tsikelikely akia malala a. Izany a. Sady ny patron koa ve tsy hanoro ahy rehefa misy tsy haiko e. Izay koa ndry izay. Fa ilay lasa niasa atoandro kosa aloha ataoko fa tsy misy olana e. Iny aloha no tena isaorako an'lah mitafotafo satria namerina hahita masoandro ohatry ny olon-drehetra indray elah e. Izany kosa ve dia marina e? Hitako marina anie izany e. Eh. Teo aloha teo ange za tena toeran'ny hamezinana tanteraka mihitsy na ny ady foko na ny fanahiko na ny fitediavako. Ah, efa hain'lahy ihany moa izany e. Marina akia izany malala. Ny fiainantsika ho avy dia efa nateraka ho vaovao. Tanteraka vaovao mazava. Aoka hivalona any amin'izay ireny tantara ratsy ireny fa tena pejy mainty ho anao tokoa ireny a. Pejy mainty. Pejy mainty. Pejy mainty. Tantara nosoratan'i Harivony. Nandrenesanao ny feon'i. Naya, Sarobidy, Safidy, Mananjara, Fiderana ary Tahina Nantenaina. Natiora Andriavizara sy Rivo Razakasahala no mikajy ny lafiny teknika. Nanatontosa. Safidy Tahinjanahary.